Eksodosy toko faha 29. Ny amin'ny hanokanana ny mpisorona. Ary izao no zavatra ataonao amin'ny hanamasinana azy ho mpisorona ho Ahy, Makà vatotr'ombilahy iray sy ondrilahy roa tsy misy kilema, ary mofo tsy misy masirasira sy mofo tsy misy masirasira voaaro diloilo, ary mofo manify tsy misy masirasira sady voahosotra diloilo. Koba tsara toto no anaovanao azy, ary ataovy ao anatin'ny harona iray izy ka ento amin'ny harona, ary ny vatotr'ombilahy sy ny ondrilahy roa dia ento koa. Ary Arona sy ny zanany dia ento hankeo amin'ny varavaran'ny tranolay fihaonana, ka ampandroy amin'ny rano izy. Ary alao ny fitafiana, ka ampiakanjoy an'i Arona ny akanjo lava sy ny akanjo ivelany misy ny efoda, ary ny efoda sy ny saron-tratra, ary fehezo amin'ny fehikibo momba ny efoda izy, ary ny hamama dia ataovy eo amin'ny lohany, ary ny diadema masina dia ataovy eo amin'ny hamama. Ary alao ny diloilo fanosorana ka ahidino amin'ny lohany, dia manosora azy. Ary ny zanany dia ento koa ka ampiakanjoy akanjo lava, ary fehezo amin'ny fehikibo izy, dia i Arona sy ny zanany, ary fehezo aminy ny satroka boribory, ary ho azy ny fisoronana ho lalàna mandrakizay. Dia toy izany no hanokananao an'i Arona sy ny zanany. Ary asaovy entina ho eo anoloan'ny tranolay fihaonana ny vatotr'ombilahy, ary aoka Arona sy ny zanany hametraka ny tanany amin'ny lohan'ny vatotr'ombilahy. Dia vonoy eo anatrehan'i Jehovah ny vatotr'ombilahy, eo anoloan'ny varavaran'ny tranolay fihaonana. Ary analao ny ran'ny vatotr'ombilahy, dia atenteno eo amin'ny tandroky ny alitara amin'ny fanondronao, ary ny ra sisa rehetra dia ahidino eo ambodin'ny alitara. Ary alao ny safotrorohany rehetra sy ny ila atiny lehibe ary ny voany roa mbamin'ny fonom-boany ka dory ho fofona eo ambony alitara, fa ny hena ny vatotr'ombilahy sy ny hodiny ary ny taindrorohany dia dory amin'ny afo eny ivelan'ny toby, fanatitra noho ny ota izany. Ary alao ny ondrilahy iray, ary aoka Arona sy ny zanany hametraka ny tanany amin'ny lohan'ny ondrilahy, dia vonoy ny ondrilahy, ka tatazo ny rany, dia topazo manodidina amin'ny lafiny efatra. Ary rasao tsara ny ondrilahy, dia sasao ny taovany sy ny tongony, ka ataovy eo ambonin'ny voarasa sy ny lohany. Ary dory ho fofona eo ambonin'ny alitara ny tenan'ny ondrilahy, ho fanatitra dorana ho an'i Jehovah izany, dia hanitra ankasitrahana, fanatitra atao amin'ny afo ho an'i Jehovah. Ary alao ny ondrilahy iray koa, ary aoka Arona sy ny zanany hametraka ny tanany amin'ny lohan'ny ondrilahy. Dia vonoy ny ondrilahy ka analao ny rany, dia atenteno amin'ny tendron'ny ravin-tsofina ankavanan'i Arona sy amin'ny tendron'ny ravin-tsofina ankavanan'ny zanany ary amin'ny ankihibe tanany ankavanana sy amin'ny ankihibe tongony ankavanana ary ny ra sisa dia atopazy manodidina amin'ny lafin'ny alitara. Ary analao ny ra izay eo ambonin'ny alitara sy ny diloilo fanosorana, ka afafazo amin'i Arona sy amin'ny fitafiany, ary amin'ny zanany sy amin'ny fitafian'ny zanany koa, dia ho masina izy sy ny fitafiany ary ny zanany sy ny fitafian'ny zanany koa. Ary alao ny saboran'ny ondrilahy sy ny hofany sy ny safotrorohany sy ny ila atiny lehibe sy ny voany roa mbamin'ny fonom-boany ary ny soroka ankavanana fa ondrilahy fanokanana izy. Ary manalà iray amin'ny mofo sy iray amin'ny mofo voaisy diloilo ary iray amin'ny mofo manify izay eo amin'ny harona misy ny mofo tsy misy masirasira izay eo anatrehan'i Jehovah. Ary ataovy eo an-tanan'i Arona sy eo an-tanan'ny zanany izy rehetra, ka ahevaevao izy ho fanatitra hevaheva eo anatrehan'i Jehovah. Dia raiso amin'ny tanany izany, ka dory ho fofona eo ambony alitara, miaraka amin'ny fanatitra dorana, ho hanitra ankasitrahana eo anatrehan'i Jehovah, dia fanatitra atao amin'ny afo ho an'i Jehovah. Ary alao ny tratran'ny ondrilahy fanokanana an'i Arona, ka ahevahevao ho fanatitra ahevaheva eo anatrehan'i Jehovah, dia ho anjaranao izany. Ary hamasino ny tratran'ny fanatitra ahevaheva sy ny soroky ny fanatitra asandratra, izay ahevaheva sy izay asandratra avy amin'ny ondrilahy fanokanana, dia izay ho an'i Arona sy izay ho an'ny zanany. Ary ho anjara mandrakizay ho an'i Arona sy ho an'ny taranany avy amin'ny zanak'Israely izany, fa fanatitra asandratra izany, ary hisy fanatitra asandratra aterin'ny zanak'Israely avy amin'ny fanati-pihavanany rehetra ho fanatitra asandratra ho an'i Jehovah. Ary ny fitafiana masina izay an'i Arona dia ho an'ny zanany mandimby azy koa, hanosorana azy sy hanokanana azy. Hiakanjo azy hafitoana izay anankiray amin'ny zanany ho mpisorona handimby azy, dia izay miditra amin'ny tranolay fihaonana hanao fanompoam-pivavahana ao amin'ny fitoerana masina. Ary alao ny ondrilahy fanokanana ka andrahoy eo amin'izay fitoerana masina ny henany, ary ho an'i Arona sy ny zanany eo anoloan'ny varavaran'ny tranolay fihaonana ny henan'ny ondrilahy sy ny mofo izay eo anatin'ny harona, ary izy no hihinana izany zavatra izany izay nanaovana fanavotana ho azy, mba hanokanana sy hanamasinana azy, fa ny vahiny tsy mba hihinana satria masina izany. Ary raha misy sisa tsy lany amin'ny hena ny fanatitra fanokanana na amin'ny mofo ka tra-maraina, dia hodorana ao amin'ny afo ny sisa tsy lany. Tsy hohanina izany satria masina. Dia manaova izany amin'i Arona sy ny zanany, araka izay rehetra nandidiako anao, hafitoana no hanokananao azy. Ary vatotr'ombilahy iray no haterinao isan'andro ho fanatitra noho ny ota, hanaovana fanavotana, ary diovy ny alitara raha manao fanavotana azy ianao, ary hosory izy hanamasina azy. Hafitoana no hanaovanao fanavotana ho an'ny alitara sy hanamasinanao azy. Dia ho masina indrindra ny alitara ary ho masina izay rehetra manendry azy. Ny fanatitra isa-maraina sy isan-kariva. Ary izao no aterinao eo ambonin'ny alitara, zanak'ondry roa izay iray taona isan'andro isan'andro. Ny zanak'ondry iray aterinao nony maraina, ary ny zanak'ondry iray koa aterinao nony hariva. Ary koba tsara toto ampahafolon'ny efaha voaharoharo diloilo voavely ampahefatry ny hina sy divay ampahefatry ny hina ho fanatitra hidina amin'ny isan-janak'ondry iray. Ary ny zanak'ondry iray koa aterinao nony hariva. Ary fanatitra hohanina sy fanatitra hidina tahaka ny natao tamin'ny fanatitra maraina no hampombainao azy ho hanitra ankasitrahana, dia fanatitra atao amin'ny afo ho an'i Jehovah. Ho fanatitra dorana mandrakariva izany hatramin'ny taranakao fara aman-dimby. Eo anoloan'ny varavaran'ny tranolay fihaonana eo anatrehan'i Jehovah, dia ao amin'izay hihaonako aminareo hiteny aminao. Ary hihaona amin'ny zanak'Israely ao aho, ka hohamasinin'ny voninahitro izy. Ary hohamasiniko ny tranolay fihaonana sy ny alitara, ary hohamasiniko koa Arona sy ny zanany mba ho mpisorona ho ahy. Ary honina eo amin'ny zanak'Israely aho ka ho Andriamaniny, ary ho fantany fa izaho no Jehovah Andriamaniny, izay nitondra azy nivoaka avy tany amin'ny tany Egypta mba honina eo aminy aho. Izaho no Jehovah Andriamaniny.